Nisaotran'ny ekipan'ny Corban tonga eto amin'ny orinasa MT2I ary soarana be dia be ianareo amin'ny fiarah-miasa. Ny mikasika ny tenako moa dia rakotin'ny Irina Tokiavelo 27 taona zao, 4 ny zanako manambady, 12 taona ny Lamatoa, dia misy kambana zandriny eo 13 taona Menada, ary ny faravavy 9 taona sy tapany. Nianatra tao amin'ny Bel Air, tetsy amin'ny route circulaire ny primaire. Rehefa azo ny CEP dia nakao amin'ny Saint-Michel hatramin'ny terminal. Promotion CAD nisy anahy tao amin'ny Saint-Michel ary major de promotion tamin'ny promotion CAD. Bac série C no nataoko ary rehefa azo ny bac dia nianatra tao amin'ny mathématique tetsy Ankatso sy teny Vodivorona. Filière hydraulique nisy anahy teny Vodivorona ary tamin'ny 2003 nahazo ingénieur hydraulique aho. Ny mémoirako tamin'izay dia momba ny plaine Antananarivo ary nanao modèle mathématique ny Marée Masay io aho tamin'ny sujet de mémoire. Dia izay no anisan'ny nampatonga aho informaticien satria rehefa ilay nanao mémoire de fin d'études zao dia tsy maintsy développer logiciel afahana manao simulation ny comportement hydraulique any plaine Antananarivo. Dia avao ny logiciel namboariko voalohany dia izay hoe CALACRU zay, calcul automatique de l'aménage des crues. Dia tsy dia nanana olana mihitsy rehefa nandray ny hoe en tant que développeur informatique na hoe hydraulicien ary. Septembre 2003 za dia efa tafiditra tato amin'ny orinasa tato en tant que développeur mpidévelopper logiciel. Nandritry ny fotoana niasako teto mbola afaka nianatra ihany aho satria nisy fotoana nahazo projet de recherche zay tany Canada tao amin'ny université de Sherbrooke. Dia nakany nanao recherche momba ny phénomène lavaka sy érosion amin'ny tendrombohitra sy ny hoe fiankinan'ireny érosion ireny amin'ny rano. Dia nisy fotoana nody tetỳ Madagasikara tamin'ny taona 2004 iny zany avy tany Canada. Dia entre temps maty les chef de projet de recherche anay, le mpampianatra teny Canada, dia maty le projet dia tsy nitody intsony. Dia avy eo nianatra tao Ankatso ihany nanao développement local et gestion de projet tao amin'ny département économie. Dia noho ny vita ny 2006 no azoko ny diplôme DESS en développement local et gestion de projet. Dia niasa tato ihany nandritran'izay. Ny 2006 amin'io ihany koa dia nahazo vatsim-pianarana indray nakany Belgique. Dia nianatra tany amin'ny université de Liège avy eo momba ny gestion des risques et catastrophes naturelles. Dia tamin'izay moa mbola mpiasa tato sady niasa tamin'ny société sœur misy MT2I France koa manko any France. Dia tany no sady nianatra teny Belgique zany indraindray mbola misy développement informatique atao ihany satria tsy maintsy misy maintenance tsy maintsy atao amin'ny logiciel ny développena teto amin'ny orinasa. Dia niasa tany ihany zay. Dia noho ny azoko ny diplôme tany amin'ny université de Liège dia niverina teto Madagasikara indray zay ny 2009 namantana an'ireny crise ireny. Dia niverina teto amin'ny orinasa dia mbola nanohy ny asako teo aloha indray en tant que développeur informatique ihany sy développeur logiciel tato amin'ny orinasa. Dia ireo logiciel vokarina moa zany dia
ampiasaina betsaka ihany firenena mampiasa anazy fa ankehitriny misy efa 90 eo firenena mampiasa ny logiciel vokarin'ny orinasa dia manao installation sy mampanao formation ny mpampiasa azy ireny. Dia nandritry ny fotoana jusqu'en 2016 eo firenena efa eo amin'ny 80 teo no tetezina tamin'ny asa indrindraindrindra. Dia tamin'ny 2015 teo nahazo ny fitantanany an'io orinasa fa tamin'ny 2017 eo fandamina kely tamin'ny orinasa hoe aloha makatraika efa kely amin'ny sehatra hafa indrindraindrindra ny resaka rano satria anisan'ny tena zavatra tiako ny resaka assainissement Antananarivo. Dia niasa kely tao amin'ny AGEDIPA momba ny assainissement sy gestion d'inondation Antananarivo. Dia niasa tao jusqu'en 2020 taloha hatramin'ny crise Covid iny dia niverina teto amin'ny orinasa. Dia rehefa niverina teto amin'ny orinasa dia niverina nandray ny fitantanany orinasa dia manohy hatrany amin'izay asa tokony atao eto amin'ny MT2I hatreto. Ny mikasika ny orinasa MT2I na hoe management développement international et informatique. Ny orinasa dia manao asa mifandray amina développement logiciel ary indrindra koa manao asa amina resaka projet de développement reny moa zany tena tsena misy anay reny le tena cible anay reny le projet de développement financé na bailleur de fonds reny. Dia reny no omena logiciel ahafahana zareo mitatana le fonds sy mitatana le projet. Dia fa ny activité an'ny orinasa dia niova foana ankoatran'ilay tsy maintsy s'adapter ihany amin'ny fivoaran'ny tsena satria tsy afaka nionina foana amin'ilay mamokatra logiciel fa miova koa ny teknolojia. Dia ankehitriny zany manao miaccompagner ny institution na ny entreprise amin'ny atao hoe transformation digitale koa ny orinasa. Ny isanay ankehitriny zany eo amin'ny 4 ny eto Madagasikara amin'ny orinasa. Dia mikasika ny MT2I koa mpiasa tamin'ny voatonga tato tamin'ny 2003 fa nandeha teny foana ny fotoana dia misy fotoana mividy action tamin'ny année 2013 dia na partir en 2015 teo efa nanana action betsaka tato amin'ny orinasa avy eo. Nanomboka tamin'ny 2001 niforona ny société MT2I fa ny société sœur société Ravavy moa zany efa nisy société MT2I niforona tao France efa tamin'ny 1987. Ny tena natao moa zany dia s'adapter amin'ny marché. Rehefa nazavaiko teo hoe tamin'ny voalohany raha ny activité ohatra hoe manao contrôle financier dia nivoatra zay fa alohanay kokoa s'adapter tamin'ny atao hoe digitalisation. Io digitalisation io tsy hoe miscanner document dia lasa numérique ilay izy fa tena hoe fandraisan'ny ordinateur anjara amin'ny pilotage ny activité an'ilay entreprise. Eny ho tantara kely moa zany hoe transition numérique mampivoatra ny institution na entreprise anankiray io satria ireo processus métier rehetrarehetra dia modélisena. Dia rehefa modélisena io dia afaka optimisena dia miditra amin'ny transformation numérique amin'izay avy eo. Dia misy dingana maromaro io ho an'ny entreprise hoe hiditra amina
transformation numérique dia tsy maintsy misy réflexion aloha atao alohan'ny décision hoe inona daony processus na process misy eto amin'ny orinasa na eto amin'ny entreprise dia miteraka lamina vaovao dia rehefa vita izay fanapa-kevitra izay hoe ndao ariditra an'izay transformation numérique izay dia tsy maintsy mandresy lahatra ireo mpiasa eo amin'ny institution anankiray na ny entreprise anankiray zany hoe efa miova ilay fomba fiasantsika dia tsy maintsy misy arak'izay ny adaptation sy ny fampianarana an'ireo mpiasa afehany fomba fiasa miaraka amin'ny numérique na ny digitalisation zany dia rehefa vita izay ny étape farany amin'ny transformation numérique zany dia vela amin'izay ilay processus mety taloha archaïque fa mampiasa ny solution digitale amin'izay mamokatra izay logiciel standard indrindra ho anina gestion de projet dia iny logiciel izy zao efa nanomboka vao développé izy tamin'ny 2004 fa maintenance sy mise à jour ny tena ataonay mandraky ny androany dia mbola code source ny angaina tamin'izany fotoana izany ihany natsaraina marina hoe misy base ilay izy fa tena atao amin'ilay transformation numérique dia les processus mety an'ilay olona mihitsy no ezahana ho asiana support digital ohatra hoe rehefa mavita asa ohatr'izao ilay olona dia ahoana ny fomba andraisana n'iny asa vita iny dia tsy maintsy adaptena ny logiciel fa misy ihany hoe base anankiray zany hoe règle de gestion hitovizana fa ny personnalisation an'ilay logiciel somary samy hafa daholo satria manana ny fomba fiasany daholo ny olona izay ny anisan'ny tena nampatonga naka fanapa-kevitra hoe hijery ny fomba fiasa ivelan'ny orinasa ary indrindrindrindra koa hoe amina zavatra tiako ilay izy sy tena hoe feheziko ilay asa atao io no amina sehatra asa lehibe izany hoe mitantana projet ana investissement na 25 millions de dollars ohatra satria izay ilay tamin'ny assainissement Antananarivo tao dia reny zany no anisan'no ny anarako hoe ahoana no mitantana entreprise anankiray na hoe mitantana équipe dia eo koa moa zany ny fifandraisana amin'ny olona koa anisan'ny hoe haiko satria tena hoe développeur miondrika ao anaty ordinateur manomboka amin'ny 7 maraina hatraindray amin'ny 7 alina mbola ao foana tsy dia tena nanana recul loatra nandritry ny hoe na développeur d'application anaty amin'izay dia reny zany ny anisan'ny hoe ny anarako ivelan'ny orinasa tsy fianarana moa zany fa tena taona dia nianatra sur le tas tamin'ny asa amina projet hafa ny hitako koa hoe nisy management hafa mihitsy koa tao amin'ilay orinasa niasako tamin'izay dia reny koa zany expérience tena voaray be aingana ilay izy style de leadership na eto moa zany dia hitako hoe mety ihany ilay hoe ny atao-piasana rehetrarehetra dia mihevitra fa tompon'ny orinasa atao daholo dia arak'izay zany miezaka foana hoe miinvestira ho an'ny orinasa ny tsirairay hoe style leadership koa zany dia ny famezana lanja ny fiainam-pianakavian'ny tsirairay koa miresaka foana ho an'ny miaraka ampiasa hoe rehefa misy ny olana dia valina ny olana satria hitako hoe rehefa misy problème ivelan'ny orinasa dia tsy mahavita tsisy création mihitsy ilay ankizy dia rehefa tsapy izay zavatra izay dia tsy maintsy resahana dia tsy maintsy valina ny olona mba hahafahan'ny ankizy tsirairay manana capacité de création dia izay aloha zany hitako hatreto fa mbola mianatra foana ny hoe ahoana ny tena style de management tena hoe parfait na hoe tena hoe mety amin'ny orinasa dia
hatreo aloha izany ny hitako. Eny nanana eritreritra an'izay foana hoe anana nena manokana le izy hoe anangana orinasa fa teo koa zany ilay opportunité men'ny orinasa zany ahafahana le hoe na miasa ato ara dia mbola manana opportunité hoe mianatra koa. Dia nefa ny raha ohatra ka tonga dia namorona nena manokana, sarotra le hoe sady mbola hoe tena hoe hianatra any ivelany ohatra nefa mbola tatana ho développer ny orinasanao manokana. Fa hoe miezaka foana zany hoe nanao projet tato am-piasana dia tena hoe heretatory foana io, rehefa misy tsy mety dia tena ohatrany hoe anao mihitsy io dia fatao anatin'izay foana hoe ohatrany hoe efa hoe antena foana le vokatry ny orinasa. Ny fandraisana décision aloha zany rehefa mikasika amina vision dia za rery anisan'ny tena hoe mandray décision an'iny. Fa ho an'ny affaire courante ohatra hoe amin'ny fampandehanana ny orinasa dia iny iarahana avahana amin'ny associé na ny actionnaire rehetra. Vision ny entreprise aloha hatreto no rehefa zany nandray anazy dia somary nametraka an'izay hoe ohatr'izao indray ny zavatra ho ataontsika, ohatr'izao ny activité, diversification ny activité tsy maintsy atao dia novaina arak'izay ny carte fiscale ara nasiana activité maromaro. Dia décision ohatr'ireny zany indraindray izany no manao anazy. Ny tena hoe challenge difficulté dia les évolution rapide de la technologie. Dia nefa ianao raha mianatra mafy langage de programmation anankiray zany ohatra mandritra ny telo taona dia indray le langage de programmation anankiray hoe ity hono tsara. Sarotra koa ny tsena misy anay satria misy ireo hoe logiciel open source, logiciel gratuit, efa be dia be manao anazy dia rehefa miresaka ny client dia hoe io ngefa misy télécharger fotsiny dia mahazo an'io dia tena tsy lavinay mihitsy n'izay zavatra izay fa indraindray tsy mifanaraka amin'ilay tena nataonao. Dia misy koa le client hoe zavatra kely ohatr'izao no tenenina fa rehefa io ara le izy ary aiza le fonctionnalité ohatr'izao, aiza le fonctionnalité ohatr'izao dia ireny zany tsy maintsy nanjalanjaina tsara ozy ianao handany le client ianao dia mampalahelo le client satria ohatrany hoe tsy afa-po izy tsy handeha akory le logiciel satria tsy mifanaraka amin'ny asany. Dia arakarany eo indraindray tena hoe daoranga vadika investissement io zavatra nataony io dia tena mivadika investissement ho anay le izy na tena hoe tsy vita io fa tsy maintsy hatreto ny farany satria limité budget, limité techniquement. Ie, ny amin'ny sehatra misy anay zany dia ny tena nataonay nanomboka efa hoe niova hoe transformation digitale indrindrindrindra ny tsena misy dia tena hoe mamaky foana izay hoe aiza misy appel d'offre na eto an-toerana na any ivelany dia izay ny anisan'ny tena mandany fotoanako dia izay ny anisan'ny tena hoe midévelopper ny portefeuille client anay. Fa amin'ny lafin'ny activité indray dia mba hisadaptena amin'ilay hoe évolution rapide de la technologie dia nasiana département recherche et développement teto amin'ny orinasa nanomboka 2018 satria raha tsy nisy an'izay zay dia tena hoe rehefa misy client mangataka zavatra anankiray dia mety be dia be ny effort tsy maintsy atao vao mety ho satisfait ilay izy fa no nisy ilay hoe mpanao recherche et développement zay dia manana solution be dia be afaka atolotra
dia afaka misafidy eo koa le client dia plus maîtriser ny fotoana sy ny koa amin'le développement na logiciel anankiray na informatisation na orinasa anankiray. Manana tolotra zany izay hoe tsy ananany hafa fa personnalisé le izy dia tsy miditra an'ireny le tsena misy an'le ohatra hoe développer logiciel na comptabilité satria betsaka ny logiciel de comptabilité gratuit. Par contre indraindray misy logiciel na comptabilité ihany ataonay fa izay moa le logiciel sara efa développenay depuis 2003 fa reny zany base le izy dia adaptenay amin'ny tena amin'le asan'le institution na le orinasa anankiray. Bonne technique hafa aloha zany mandeha foana koa ny hoe réseau ny fahafantaran'ny olona mahavita an'ity ve dia indraindray manao recherche Google ny olona dia tonga dia mitotona eo dia manontany hoe ainareo ve manao an'izao dia manao. Dia rehefa resaka appel d'offre indray moa zany dia io resaka rapport qualité prix izany hoe tena atao farany tsara méthodologie dia atao farany ambany ny prix ohatra dia miezaka ny mahazo an'le tsena rehefa hoe en concurrence samihafa dia miezaka koa ianao zany le hoe mampiseho fa raha izay mahazo an'io dia tena hainay tanteraka le asa ary atao izay ahitan'le olona hoe mahazo tombony rehefa miaraka aminay. Dia izay no anisany tena hoe mahafinaritra ny client-nay satria na eto Madagasikara na any ivelany zany dia izay foana ny hoe mampiavaka hoe ny MT2I tsara ny service après-vente. Nisy ihany satria le activité tsy dia tena hoe ny impacté fa plutôt ny client no impacté dia tsy dia prudent rehefa manao investissement amina logiciel ary zareo fa tamin'ny 2020 iny en pleine crise Covid zao nandeha be le resaka télétravail dia ohatra hoe tamin'ireny zany dia nisy client contacté zay hoe nareo sao dia afaka manao call center sy manao développement na logiciel délocalisé dia ok natao dia natao ny investissement rehetrarehetra namboarina ny toerana teto amin'ny orinasa dia natao ny asa nandritra ny 2 volana teo fa izy ity tena client douteux dia tena very ny investissement nandritra ny 2 volana. Leçon apprise aloha le izy zany hoe misy koa ny prudence tsy maintsy atao sy ny hoe aspect gestion na contrat any zany tena hoe lesona antsoako tamin'le zay le client douteux zay. Plus grand réussite en fait eo fahombiazana foana moa zany natsika mifovo maraina ary anisan'ny tena hoe grande réussite aloha zany dia mbola hoe eto ny orinasa afaka niaina ihany malgré ny difficulté niatra raha izay. Dia raha miresaka arak'asa indray anisan'ny tena nahafinaritra anahy dia hoe nisy olona institution teto Antananarivo misehatra amin'ny fiarovana amin'ny tondra-drano na mpanao logiciel dia à l'aise be nanao anazy satria zavatra roa anisan'ny mahafinaritra anazy hoe niainako foana nandritran'izay carrièrako izay hoe nanao sady hydraulicien no développeur d'application. Dia ho an'ny plaine Antananarivo koa ho an'ny lemaka Antananarivo sy iarovana tondra-drano Antananarivo dia à l'aise be nanao an'le logiciel sady hoe appareil avy any andafy-tany le izy niverenana ny développena dia natao
nataontsika malagasy ilay izy. Tena ilaina aloha zany dia ilay hoe capacité de création anao, iny tena beazina isan'andro mihitsy ilay hoe mahay minove zavatra. Rehefa mijery zavatra anankiray dia mandeha ho azy ny saina, raha tiany nataoko ohatr'izao afaka produire valeur ajoutée an'ity zavatra ity. Le valeur ajoutée zay tena le notion ana valeur ajoutée zay tena ilaina foana satria na service io na hoe amin'ny famokarana zany dia hoe inona ny zavatra ataoko ampisy valeur ajoutée an'ity zavatra ity, dia lasa mandeha ho azy foana le réflexion ny saina zany mikaroka an'izay valeur ajoutée zay. Dia mila mianatra ny zavatra atao koa zany, hoe rehefa manao zavatra anankiray zany dia monsieur perfectionner amin'iny foana, ahaizana ny fahaiza-manao zany. Tsy dia tena hoe ilay teknika loatra amin'iny fa ilay zavatra manodidina an'ilay teknika koa, satria hoe hatrany amin'ilay hoe ahoana ny varotana an'iny, ireny zany anisan'ny handaniana fotoana. Mety ho voavarotra ihany ve ity zavatra amboariko ity, na voafehinao ary ny teknika fanamboarana ilay izy, mety ho voavarotra ve iny, dia ireny zany anisan'ny tena hoe mila fotoana sy fahaizana ny tonga an'izay niveau zay hoe mety ahafantarana hoe afaka varotana ve ity zavatra ataoko ity. Fa misy mihitsy n'izao tena hoe mandany fotoana anao be ilay izy fa tsy possible mihitsy ny ho voavarotra ao. Dia ireny zany anisan'ny tena hoe ilaina fotoana mianatra anazy. Ie, torohevitra moa zany dia le hoe mila mahay ianao zany rehefa manao zavatra anankiray. Dia izay le hoe fahaizana izay tsy azoazo fotsiny fa mila hainao ny mandamina fotoana, mila hainao ilay mitrandraka ny talentanao dia amboarinao ny fotoananao ahafahanao mahay an'iny zavatra ataonao iny kokoa. Dia hainao koa ny manodidina an'ilay zavatra ataonao satria ilainao koa mivarotra anazy, ilainao koa mampita an'iny hoe ahitanao ahitan'ilay olona tombotsonga io fampiasana an'io, fa tsy hoe mahafinaritra ny sainao fotsiny mamorona anazy. Dia ireny zany tena hoe ilaina ny mianatra, tsy hoe anam-pianarana fa hoe ilay talentanao zany tena mila kolokoloinao isan'andro dia ampitombonao foana ilay talenta. Izay aloha zany tena hoe expérience hitako hoe. Raha miditra eny ampovoany zany karaha orinasa mandeha io dia lafo ny action ohatra, dia arak'izay koa zany mila manana fond ilay tanora raha hiditra amin'ny resaka action an'ilay orinasa raha mandeha, satria mpanambola koa tia hampiasa an'ilay vola ao tsy inona, fa ny eto aloha zany ny any andafy aloha hoe misy ilay hoe société cotée en bourse, dia ireny efa hafa mihitsy ny sehatra amin'ireny hoe mila masahy ianao mividy action an'ilay izy dia miandry tombony rehefa avy eo. Fa ny eto Madagasikara tena mbola somary hoe plutôt cercle familial ny entreprise matetika eto Madagasikara. Dia ohatr'izany noho nenay MT2I zany tena mbola ohatran'ny hoe orinasa mpianakaviana. Eny teny farany moa zany hoe fahafenoan'ny olona anankiray zany dia important be koa ilay hoe misy équilibre amin'ny fiainanao zany eo amin'ny ara-pianakaviana, amin'ny ankohonanao zany, dia amin'ny asa ataonao koa, dia indrindrindrindra koa amin'ny aim-panahinao. Dia izay koa dia ny hoe na fiainana ara-panahy koa zany afaka ampidirina tsara amin'ny asanao, amin'ny fiainanao andavanandro, dia tsy matahotra ianao mandroso sy hoe
sedra olana be na inona olana eo zany. Dia raha ohatra hoe ny fandraisan'ny orinasa sy ny hoe ara-panahy zany dia entanina koa zany ny manentana amin'ny mpiasa tsirairay koa zany hoe important koa ny mi-investir amina ara-panahy amin'ny eny amin'ny fianakaviany tsirairay amin'ny fiainan'ny mpiasa tsirairay. Fa ho anà manokana zany dia entiko zany andraisana décision ilay izy sy amina resaka etika koa amin'ny fitantanana ny orinasa hoe aradrariny hampahendrena koa. Corban œuvre dans tout ce qui est conseil RH, formation, coaching, mentoring des startups et externalisation de paix. Nous pouvons aussi vous aider dans l'élaboration de business models et de business plans. Si vous avez des projets de vidéo marketing, nous pouvons également vous offrir nos services.